Salut daholo nareo. Kaiza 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 kaiza. Ah, salut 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 salut. Tanareo ny affaire PFDD iny? Le mivoaka daholo ny ratsy ataon'le Jay-Z sy le Puff Daddy sy ny ekipan-dry satria ireny akaman'i R. Kelly efa noteneniko anareo hoe le R. Kelly mpanolan-jaza. Dia efa fantatra antsika koa hoe ny ao anatin'ny milieu du showbiz ohatr'izany daholo. Tsy hoe tsy ao anatin'ny milieu anina fa milieu du showbiz en général. Fa ny ao Amerika mbola henjana be kokoa. Conditionné-ndry zareo mihitsy ilay olona. Ohatra izao hoe vao manomboka hitanareo ny enfant star ireny matoa ireny mivika. Dia satria tratran'ny filelen'ny olon-dehibe sy ny tariny dia voatery manao an'izany dia ny ray aman-dreny mihitsy no manosika. C'est c'est grave be a, jereo tsara Justin Bieber efa ni-essayer de dénoncer izy fa tsy afaka miteny firy satria matanjaka be loatra ny olona eo amin'ny face-ny io ary tsy mifoakapoaka zao io affaire Puff Daddy io a, izy ho tratrany be dia be ny tsy ho tratrany, ohatry ny affaire an'ilay Jack Lang hatramin'izao mbola tsy miditra prison nefa nanolan-jaza be dia be. Fantatry ny olona sy au vu de tous fa ndrareo tsy mihetsika satria ohatr'izay. Dia hitanareo io resaka hoe fanolanan-jaza io, ny Eoropeana nitondra an'io, ny Eoropeana no manolan-jaza any Afrika satria hoe tsy mitady aretina zany fa rehefa olona efa vehivavy rehefa lehibe zany dia mitady aretina fa rehefa ohatra hoe hoe misy aretina fa raha ohatra hoe zazakely 8 taona sy 12 taona dia tsisy aretina. Ao anatin'ny colonisation zany a, fantatra antsika tsara izany, dia alohan'ny nisy ny colonisation dia ireo vazaha ireo a manao an'izay hoe aty andafy mbola ça existe ny aide sociale à l'enfance. Hitanao hoe ohatra zao hoe mety any hoe mijaly ny zanak'olona na ohatr'izany dia dénoncer-ndry zareo fa tsy mijaly na dia tsy mijaly ary fa rehefa ny zanakareo no ao anaty collimateur ny sasany a dia hain-drareo manala ny zanakanareo aminy aminareo. Jereo tsara ny fondement société vazaha. Tandria hitanareo vao 18 ans zanaka amin'ny vazaha dia efa roasina. Misy raha namanay a zanaka mpanankarena be fa 16 ans dia efa voaroaka ny trano. Efa nanao vidéo moa zay fa ohatr'izay ny aty. Dia ndrareo ohatra hoe gaga be eo maninona ndrareo rehefa antony ariny ariny anana c'est normal. En plus, c'est une fille qui m'a dit ny andrareo ny 18 ans dia efa miala ozy izy ne. Mais c'est vrai, on en a parlé, tu vois, j'ai parlé avec cette dame aujourd'hui, on est quand on a mangé zay nanao manao restaurant za maka fotoana foana ohatra zareo efa vitavita iny ny zavatra atao dia maka fotoana foana za miresaka amin'ny copains sy copines. Donc surtout les copines parce que aussi il y a les copains aussi, mais surtout les copines. Dia ny société andrava mihitsy nefa ohatr'izay. Dia ny problème nefa hitanareo le artiste vao miakatra le vao vazaha le miteny tomany ho vazaha tomany hoe ho accepté satria efa manomboka manam-bola dia te hiditra amin'le old money. Mais en fait a problème dia ndrareo a ny société vazaha efa dégénéré loatra. Dia ny mainty zany a be dia be a tamin'ny dans les années 60, 50 tany 70 tany koa no manao ohatry ny nareo ny olona rehetrarehetra zao raha mijery hoe Malcolm X dia Malcolm X hoe mpamono olona sy ny tariny, mais en fait Malcolm X, c'est combat ny africaine, hoe combat ny olona mainty, combat ny olona mainty sur la valeur familiale, combat ny olona mainty sur la valeur ny maha maha africaine anao zay ny Malcolm X. Dia ozy iny hoe tsy maintsy hoe ça passe par la violence satria raha ohatra ka manaraka hoe mila mahafantatra ny système fa raha ohatra anareo manaraka ny système fotsiny ohatr'izao dia hitanareo le Puff Daddy iny a zanaka mpanankarena iny a zanaka tsy hoe mainty mahantra iny fa mainty zanaka mpanankarena iny. Il n'a pas grandi en cité, il a grandi dans une banlieue chic de je sais plus si Los Angeles, mais zanaka mpanankarena iny. Dia iny a nalain-dry zareo a dia ampiasana. En plus, il y avait aussi Rick Ross et tout tralala, mais ampiasain-dry zareo a anapotehana le fomba fiheverana fiheveran'ny mainty anapotehana le hitanareo le système de pensée en mainty. Dia c'est très sournois fa mila mahatakatra vao manao tsy c'est pas du théorie de complot fa efa hitantsika zao a efa hitantsika amin'ny tantara dia efa tsy hitantsika daholo ny fesiny ana rehetrarehetra efa eo amintsika daholo élément rehetrarehetra. De nampianarina hoe rehefa ianao zany no cool de mamono olona, de rehefa anao zany no cool de milay be a, de manolan-jaza. De io a tsy hoe mainty ny nampianatra anazy nanao an'io ndre le Rick Ross reny, tsy mainty nampianatra anazy fa fotsy fotsy ny efa nanolana. De fotsiny any no ao Madagasikara reny, fotsy reny, reny pretra reny miditra ao Madagasikara de manolan-jaza. De raha le zaza indray ny enjehana rehefa hoe iny ny tena makorelina, zazakely de 12 taona tsisy nono sy tsisy vody ve de makorelina? De ohatray le société, de ny victime no enjehana, nefa bourreau a miakatra foana rehefa manam-bola. Zay le teneniko hoe the power of money, ny pouvoir ny vola io a enjana be. De ao Madagasikara zay nefa instauré-n'le andro ao koa tanareo io vola io. Fa ndrareo a rehefa ohatra zao hoe anapaka loha zay a reo vazaha reo, de tapaka ny lohan'ny reo mainty mbola nègre de maison reo. Anisan'izany le Andry Rajoelina, anisan'izany le raha le Ravatomanga. Tsika malagasy mahavita mahatakatra mamono an'ireo, fa reo vazaha reo ihany mamono an'ireo. Na ny zareo samy zareo mifampinana rahambo, fa tsy tsika mihitsy ny hoe opposition mahavita manao an'ireo, satria vola be andrareo a tafatafa be. Fa ny zareo ihany any ny ampiana ny amany ohatra ny le any rehefa de vitantsika ihany le izy, dans une condition hoe misy solidarité, de dans une condition hoe olona miteny. Iza moa ny olona miteny a nampilatsaka ny Didi? Iza ny olona miteny nampilatsaka ny Didi? 50 Cents. 50 Cents nanomboka ny teny satria tsy nikitikitika amin'ny fiainana sy nizelisa be hoe kitikitika amin'ny fiainana le Puff Didi. De bandy manakambo misy olona zany a hoe zanaka mpanankarena fotsiny izy, de tonga teo de nahazo vola, de atao manne manne olona. De hitanareo le gâté pourri zay ny profil le Puff Didi, même profil que le Andry Rajoelina. Tsy tena mpanankarena le Andry Rajoelina fa gâtena pourri. Fa misy olona zany a ohatry ny Puff Didi, ohatry ny 50 Cents, ny be tany anatin'ny cité mahafantatra ny hoe ahoana ny lutte de pouvoir azonareo tany amin'ny cité. 50 Cents no nanomboka mahafantatra ny inona lutte de pouvoir. Raha nareo maky nareo Docteur Dre ao anatiny ao, fa matsisy mikitika ny Docteur Dre, mitovy ihany a ny profil ny Docteur Dre a, Jay-Z a, Puff Daddy, fa Docteur Dre tsy ao, tsy hita, satria ny tao ambadika atao nampiditra ny anisany. Moi je suis sûr ka anisany a tao ambadika napitsoka an'le Puff Daddy. Fa ozy nareo za mantsy miteny foana rehefa mandeha ny raha Beyoncé, de za tsy mirevy Beyoncé efa hatramin'izay mihitsy eo anteneniko hoe za tsy tia Beyoncé a. Tsy hoe any na vocalement tsy maharaka ny Blu Cantrell ny tanareo resaka hoe magnétisme, tsy nanaraka ny, tsy naharaka mihitsy ny Aaliyah. Et moi, j'étais super fan d'Aaliyah, nefa nirany Aaliyah tsy be de be a. Elle, c'est pas une chanteuse vocale. Raha ohatra hoe nareo miteny hoe mitady ny vocal de ny année 90, 2000, de ny vocal any Christina Aguilera jerena, hoe génération 90, 2000, vocal any Christina Aguilera enjana be. De vocal any Blu Cantrell, sipa Blu Cantrell sady mahay mihira jazz, mahay mihira rock, mahay mihira R&B. Tanareo ny panel ny vocal ny sipa iny enjana be. De jereo tsara fa iza ny teo akaikin'ny Blu Cantrell? Jay-Z reny ny tokony reny a. Na le Beyoncé raha niondrika taminy, jereo ny ana fa na le Beyoncé raha niondrika, le Beyoncé, c'était une chanteuse de pacotille à la base a, satria chanteuse ninona le Beyoncé tamin'izany? Chanteuse ny Destiny Child, resaka groupe tanareo, groupe. Rehefa niaraka tamin'le Jay-Z le Beyoncé vo nomboka tena hoe tena hoe nanana ny hoe iny, fa nandeha solo sy ny tariny, nataony teatra fiakarana fotsiny le sipakely rehetrarehetra niaraka taminy. C'est ça l'histoire de Beyoncé. Zao zao efa manomboka père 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 père. Zay ny teniko anareo, rehefa manao ratsy olona, rehefa mamono olona, satria le Jay-Z tsy kala Beyoncé mihitsy ny tena tiany, fa le Aaliyah. Le Aaliyah io a mbola 16 ans io nefa nyleleny zareo 16 ans io, de efa nahodin'le R. Kelly a 16 ans io, de efa nitandroan'le Jay-Z. Raha nareo resaka contre an'le Rihanna, de c'est à peu près la même chose. Fa ny tiako tenenina am'izay zay nefa nampianariny vazaha anazy. Nareo le vazaha fotsy, le vazaha fotsy nampianatra anazy nanao an'izay. Dia ireo ihany an, raha ohatra nareo hoe tiany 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 hiditra sy tiany tiany hiditra hitotona dia mitotona nareo satria nareo nanaraka. Toute façon an, izay tsy nanaraka ny vonoin-dry zareo daholo dia misy ihany misy solution. Dia solution radicale tena hoe tsy miraharaha sy mifitra an'ny vazaha. Ny amerikana izany an, ny anglais izany an, ny allemand izany an, tout ce qui est union européenne, la Suisse aussi d'ailleurs, fa mila mahavita mitsangana. Mila mahavita mitsangana amin'izay tsika afrikana fa tsika dia efa ny zavatra tedavin dry zareo dia potehana jereo fotsiny ary le olona izay mahery retraretra hoe manambola nanaovana reny a zavatra hoe hanaovana dossier amin'ny olona raha ohatra nareo te te hanapotika olona dia io resaka filelena io a io resaka ihany io foana ny hanapotehanareo olona io resaka io foana no hanapotehana olona depuis la nuit des temps c'est depuis la nuit des temps. Jereo tsara ny société vazaha efa potipotika, ny zanany antitra anie miditra maison de retraite tsisy miraharaha tsisy mikarakara tsisy anona satria iny zareo ihany namorona iny société iny dia zay no tiany instaurena ao Madagascar ao, zay no tian'ireo instaurena ao Madagascar hoe zay no mahatonga ny ray aman-dreny manenjika zanaka vao teraka ao zazamena dia efa misy tsy tia, tsy tia an'ilay zanany. Tsy na tsy hoe any io fa efa efa nampidirina tao anaty condition tao anaty lohantsika nandritry ny 400 zao io a, c'est normal be hoe ny sasany avy mbola todi-pory dia tsy mahavita manontany tena zany a fa manaraka an'ilay zavatra fotsiny. Voilà ny tiako resahina androany aho momba ny momba ny momba ny Puff Daddy satria ça reflète beaucoup la société. Nareo an, reo président africaine reo mieritreritra ny tenany hoe tsy tsy intouchable. Puff Daddy ary an, efa amina milliard ny volany fa aiza izy zao? Efa amina million firy izy, impiry firy taona izy nanorina ny harenany sy nampiakatra ny harenany, aiza izy zao? Dia tsy seba tsisy tsy manao exception à la règle ny gasy tsy manao exception à la règle raha mbola mieritreritra le Andry Rajoelina hoe izy a il sort du lot il sort pas du lot c'est pas c'est pas ça les gens qui sortent du lot Tadidio tsara fa iza moa président iza moa no c'est le mec là qui voulait être empereur là dans son pays là dia manome vola manome diamondra isaky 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 mihetsika amin'ny Andry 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 Mitterrand tamin'izany sy Andry an'ireo ireo président vazaha rehetrarehetra ireo c'est pareil hein Ratsiraka koa nanome volamena be mipiripiry taty tamin'ny époque an'i Chirac Hein? Mandeha aondrana amin'ny bateau? Euh, dia aiza zao ny aleha aondrana zao ny volamena ao Madagascar? Aleha aondrana any Dubaï. C'est c'est izay e. Asivo eritreritra tenisany rehefa mitondra eo ambony pouvoir eo. Aza mieritreritra mihitsy ny tenisany hoe vous servez le peuple, vous vous servez vous meme madizany nareo ihany no paosinareo no ihany fa aza mieritreritra mihitsy hoe ny taranakareo tafita zany. Satria io vola io hain'ny vazaha maka an'io rehefa avy eo. Mbola manaranaraka ny zavatra tenenin'ny vazaha tenisany a. Ny olona tsy manan-kambo-pory a, zay no teneniko hoe mila olona manana mindset matanjaka be no tonga eo a, dia olona manana olona hoe hiady ho an'ny tanindrazana. Ny tokony ho tonga ao amin'io firenena io a, fa tsy olona maninemaniny mpamarotra tanindrazana, volamena retraretra tao amin'ny stock tao, izy no izy no lehibeany eo, nga olona tsisy autorité pory ka volamena firy firy taonina no nanjavona pory, ça s'est transformé en plomb. Ny hazo tapahana ary tapahana any am-potony mihitsiny. Potehana daholo ny rehetra rehetra dia mody amboarina ilay lalana satria lalana hitondrana hitaomana hazo ahondrana any ahondrana any Chine na ahondrana any amin'ny any amin'ny tanàna manam-bola. Io hoa tsisy miditra ao anatin'ny caisse-n'ny malagasy. Tsisy miditra io anatin'ny caisse malagasy. Jereo hoa olona israeliana fa tsy fantatrareo tsara fa izany israeliana izany rehefa tonga ao anatin'ny tanin'ny olona dia mampilaneman'ny olona. Na tao na tao amin'ny tanin'ny allemand ara nampilanemany matoa nisy haine insoutenable et indicible nataon'ny ranga miaraka amin'ilay moustache kely iny. Dia misy antony. Tsy nandeha ohatry tsy nandehandeha ohatr'izao fotsiny iny antony iny. Tsy hoe zavatra hoe le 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 hatezerana tsy mandeha ohatr'izao fotsiny. E la vanille koa. La vanille aty any anankiray ny tige anankiray sept euros. Tige anankiray sept euros. Any Madagascar forcena vidiana hoe mille ariary. Ny kilao ana vanille mainty. Aty sept euros ny anankiray tige anankiray. Asivo eritreritra. Potehana daholo ny entrepreneur malagasy fa manina no potehana manina tsy manina andrareo a tsy mias tsy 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 mamela le le vahoaka malagasy a mi-souffle tsy mamela le vahoaka malagasy a miaina resaka rano zany tsika on est dans une île zany rano zany tokony tsisy tsy ho problème atsika mihitsiny a tsika entouré de rano. Fa maninona tsika no tsy manana rano ny vahoaka afaka manomboka afaka afaka misasa sy ny tariny? Fa maninona antsika tsy manana rano? Nefa ny rano be dia be. Satria tsy intérêt andrareo fa nareo maty ny tedaviny. Madagascar hoa handroso a. Ho amin'ny mpanakarena fa tsy le hoe mieritreritra mieritreritra le mpanakarena ao Madagascar hoe zareo no mpanakarena eo, zareo no boton'ny vazaha rehefa avy eo. Rehefa maty daholo ireo vahoaka manemanina ireo a, satria namaritra tanindrazana amin'ny kovita-po ireo a, dia tena isan'ny haka ny place-ny. Tsy maintsy misy haka ny place-ny foana. C'est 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 la théorie de Victor Hugo. Na dia tsy reviko ara Victor Hugo a, teo au niveau de ny resaka hoe c'est un grand socialiste an, misy côté any foana sombre sombre ny olona olona manananina fa c'est la théorie. Hitanareo? Matoa la noblesse niala hoe mipotehan'ny tiers état fa tiers état iza moa no niakatra teo? Olona efa manam-bola ce sont des riches bourgeois. Ce sont des riches bourgeois. Fa le noblesse ça c'est juste remplacé ary ireo riches bourgeois ireo rehefa avy eo rehefa tena hoe niakatra rehefa tena hoe nitapaka lohan'ny mpanjaka sy ny tariny dia manambady ireo manambady Manambady inona moa no tiako tenenana, manambady an'ireo descendants de noble ireo, ny noblesse ny vazaha zany mbola mijanona mbola eo ihany. Ny système fotsiny mody hoe démocratie zao satria leo an'le hoe anona absolu, leo amin'ny pouvoir absolu an'ny mpanjaka. Dikan'izany pouvoir absolu zany hoe ny mpanjaka sady juge no sady en fait il a le pouvoir législatif, exécutif et judiciaire. C'est législatif quand même. Exécutif, l'exécutif est quoi déjà? Ah j'ai oublié. Bon, manana pouvoir anankitelo izy. Ça fait dikan'izany izy mbola manana pouvoir an'Andriamanitra. Izy no afaka mi-décide hoe ahoana ianao hanao fandehanao. Dia leon'ny zareo dia izay nanapotehana an'ireny nanapotehana ny ny système de noblesse française. Fa mbola noble ihany no tonga eo, mbola olona mbola ny zareo ihany no manana sy manodana ny kibony eo. Bien dit, pour mihitsy ny tsy manao lalana raha tsisy mi-intéressé pour azy. Za maka ndry. Non mais ny zareo hitanareo mody io téléphérique io dia hoe moins be fialonana fa olona mahavita zavatra mahavita zavatra pour n'inona. Ho an'ny karana io a, hoentina ery a c'est où déjà Jules Verne, c'est où déjà lycée français à Tanana? Ambatobe. Voilà. Donc noblesse anglisy koa grave be ny système andrareo tsy c'est c'est encore la couronne ane mbola manjaka ao amin'ny nareo mieritreritra hoe te pays indépendant ny États-Unis non, c'est encore la couronne d'Angleterre mbola mandohetra reo amin'ny couronne d'Angleterre raha tianareo ho fantatra nga izy io mandehandeha ohatr'izao. C'était une colonie britannique hein, les États-Unis. Avereniko aminareo hoe colonie britannique ny États-Unis. Dia ny zavatra hita koa dia be dia be mihitsy ny mainty. Tsy tonga dia mahavita mamatrika mamaty sy manabotsaka pataloha nefa ny zavatra tsy fantany hoe tsika anie ka inanemanina e. Tsika tsy tian-dry tsy tian-dry zareo mihitsy ny hoe tsika niaina. Efa na efa hitanareo le ny but-n'i Elon Musk manao robot sy ny tariny io hamonoana ny humanité mainty, hamonoana ny mainty ao Afrika io. Ny Bill Gates mandeha any amin'ny any Afrika io, heverinareo fa inona? Nga io hoe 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 fitiavana afrikana olona tsy tia mainty. Za averiko aminareo olona tsy tia mainty. Na raha ohatra ny zanakareo anaty bus mitomany ka ny zanakareo maintimainty dia tonga dia ireo fotsifotsy rehetrarehetra ireo na dia misy mainty koa raha miteny hoe ampangino io zaza io. Fa raha ohatra ny zanaka fotsy no mitomany dia tsisy miteny pory io. Raha ohatra ny zanaka fotsy a, manao tsisy dikany manolan-jaza sy manao izay tiany atao a, tsisy miteny io fa hoe c'était un bon garçon, fa raha ohatra kosa ny zanaka mainty ny andeha hanao an'iny a, de voahamana hoe tena sauvage, tena zao tena zao, nefa aiza ny tara? Où se trouve le vrai tara? Iza no nitondra ny barbarie teto amin'ity tany ity? Tsy ny olona fotsy e! Misy mis eh be dia be mihitsy mi-signale ka. Ny olona fotsy. Ah, ny zavatra hitako koa raha ohatra zareo rehefa miteny za, zay no teneniko anareo hoe partageo foana ny en masse ny zavatra ataoko rehetra rehetra satria ce sont les élections là. Misy fatahorana any anona satria nilatsaka ry Ravalomanana. Misy fatahorana zavatra be dia be satria za aloha no miteny anareo a, fa raha mbola hanao manifestation pacifiste ihany tenisany a, amin'io rano io a, dia any amany ny tenisany. Za efa miteny a. Efa matoa ny olona mpanao akanjo an'ilay Rajoelina ka andeha hamono tena eny amoro- eny am- eny an-dalana eny. Matoa ny manao symbole be dia be ilay olona hoe andeha hamono tena. Dia misy be dia be ny jeunesse mamono tena. Efa isaky mihetsika dia misy mamono tena foana, sasany mba sasany tsy hita amin'ny tsy hita amin'ny sasany tsy hita fa la société malgache est en grande souffrance noho ny iza noho ny fitondran'ny Andry Rajoelina. Tsy fa ny impact an'io covid io, ny impact ny guerre rehetra rehetra io misy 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 dikany daholo. Ny impact ny choix politique an'i Andry Rajoelina misy misy impact directement sur les vahoaka malagasy. Ny choix politique an'ireo mody intellectuel pour ireo a, ireo franc-maçonnerie, ireo franc-maçonnerie ireo a, surtout la franc-maçonnerie malagasy na hoe tsy manana ny valeur humaniste zany a, tsisy tsony, tsisy tsony ny franc-maçonnerie malagasy hoe manana io valeur humanité humaniste zany, tsisy. Ny aty andafy mbola nisy an'io fa ny any efa extremiste pory. Nefa tena hoe raha éradication ny vahoaka malagasy, ny hanapotehana ny malagasy tena hoe tsisy anona fa vitan'ny andry a, mbola biby zao ny biby ary efa amidiny a, mbola biby sy ny aso zao mbola amidiny fa tenisany aza taitra fa na tenisany io ara amidy, melanine tenisany io a lafo be pory noho ny vidin'ny or. Hitanareo ilay lokonareo io? Lafo be pory noho ny vidin'ny or satria maninona? Io a, io ilay tsy tsy mampisy cancer ny olona mainty. Olona mainty a, mbola gène an'olona mainty a no ampiasaina hatramin'izao hi-traiter-na ny cancer. Ny olona mainty tsy dia tsy dia tratran'ny cancer be dia be satria grâce à la mélanine. Fa mbola tsy mbola mahafantatra ihany, nareo mbola mieritreritra fa nareo io ary androany matoa nareo a ampianarina tsy ho tia ny zanakanareo. Matoa nareo a ampianarina manao ma mititia zavatra tsy tsy tokony ho tiavina. Matoa ny héroïne ny ampidirina ao Madagascar. Dia efa fantatranareo izay hoe hanapotika ny famille, hitanareo ny resaka famille io, hanapotika an'io izy. Ny vaksiny an'ilay Bill Gates le hoentina ary amin'ny anary, mahamomba zaza, mahamomba, hitanareo? Ny exploitation titanium ao amin'ny sud de Madagascar, mahamomba olo. Ny vahoaka, ny tout, toute la côte, ny côte rehetra rehetra ao Madagascar efa ça bouillonne. Efa, efa mila unité fotsiny dia efa afaka manapoaka. Fa le ato amin'le foko merina ato a, kindina alika pory fa be dia be mihitsy ny vody pory. Tena miteny anareo aho an. Reo foana no mi-bloquer. Reo foana no tsy anona satria misy intérêt poriny ao. Misy intérêt poriny reo reo mpitondra sasany reo reo a, misy intérêt poriny ao a, zay mahatonga anazy mi-bloquer mody hoe pacifiste pacifiste, tsisy tsy tokony ho pacifiste pory tsony rehefa ohatra hoe gouvernement ana mafia no mampiana any amanina anao eo e. Taiza nareo mbola nahita nahita an'ireo vazaha reo rehefa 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 ohatra fotsiny hoe ny impôt fotsiny miakatra. Rehefa manana augmentation ana 5% zany dia c'est d'une violence monumentale ny vazaha zany a. Fa tonga avy eo dia mi-reo mivoaka ny ana dia manao manifestation. Dia raha ohatra ana dia mandoro commissariat. Tsy any izay zavatra hitantsika daholo zany ary tsy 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 mainty ny mandoro an'io a fa fotsy. Congo efa vondra efa vonoin'i Bill Gates amin'ny vaksiny amin'izao tena tena loza mihitsy efa vonoin-dry zareo efa te tandria ao Congo anie ka t'as vu quand même toute la richesse au Congo ny tous les pays frontaliers au Congo. Mangalatra ny ny harenan-drareo, ndrareo tsy afaka mi-exploiter mihitsiny. Angalariny ary ary amin'le mody hoe ahoana tsara moa? Hoe fana firenena mandroso satria colonie coloniale ny zareo mitondra an-drareo tena namaritra mihitsy namaritra tanindrazana. Dia mody hoe olona hoe mahafinaritra be sy ny tariny. Tadidio aho fa ny olona mahafinaritra be amin-dry zareo a, le olona nanaiky nanaiky nanabotsaka pataloha, je parle de Nelson Mandela et je parle encore de Gandhi. Nareo mieritreritra hoe Gandhi olona hoe mady mahintsy be olona mpanolan-jaza pory. Nelson Mandela c'est la même chose, il a baissé son froc. Nisy zavatra be dia be tsy noentiny tao amin'ny tao Afrique du Sud tao. Il a pas changé grand chose hein. Nisy ny changer ny ihany fa io no mody natao symbole de prix Nobel de l'humanité satria ça arrange la blanc ny anona fotsy. Reny mody atao modèle Martin Luther King na dia vonoin-dRareo ara ça baissé son froc satria inona mbola protestant pour mbola manana fivavahan'ny vazaha. Rehefa mbo ianao mbola miondrika amin'ny io Andriamanitra ny vazaha io dia mbola tsy ao ianao, mbola tsy mahafantatra an'ilay fitia, tsy ao anatinao ilay fitiavana tanindrazana. Satria io an no noentina tao amin'ny taninao an, ampiana any amaniny ny zanakao an, ampiana any amaniny ny tanindrazanao an, ampiana any amaniny anao. Ampiana any amaniny ny taranakao. Reo azay mbola tsy tonga ao anatin'ny sain'ny Malagasy tsirairay avy an, sain'ny olona mbo voazanaka dia na dia mody na dia miondrikondrika eo ara hoe ah nanani nanana e zao zao efa nanomboka dangereux ihany dia zay no namonoana anazy Malcolm X no maty voalohany satria iny an nenoin'ny vahoaka retraretra. Dia ireo ndry le Andry Rajoelina manenjikenjika manao an'io course à l'enrichissement personnel io hoe manao course be tsy mampiana any amaniny ny firenena malagasy satria jackpot ny miditra ao rehefa rehefa nareo no tafiditra boana zay no teneno hoe zay mivadika daholo ny olona satria tsy le hitanareo ireny le tapo tapoham-bola ireny le olona tsy niaina hoe mahay miaina ianao raha ohatra ianao manana inona moa tiako tenenina mahay miaina za sady mahay miaina amin'ny cinquante euros no mahay miaina amin'ny amina million d'euros. Fa reny ah le tapoham-bola. Hitanareo rehefa tapoham-bola dia eo dia eo dia eo dia eo dia eo dia eo. Dia manao olona manao olona manome manome ohatr'ireny jereo ny zanany tsy manaja ny efa lehibe pory daholo ah tsisy hoe tsisy hoe anona ah tsisy hoe en dessous de 18 ans fa efa 18 ans pory daholo fa jereo ny zanany tsy manaja ny tanindrazana. Jereo ny fomban'ny zanany rehefa manome sakafo. Ny ahy ny zanako ireo ah Reo makany amin'ny sembany reo. Reo rehefa manome sakafo reo dia manome tsy tsisy an'izany hoe mihetsiketsika zany. Zanako vavy iny anefa iny no tena peste raha nareo mahita ny olona hoe peste tsisy peste noho iny. Fa iny an mahay miara milalao amin'ny olona manana handicap. Tsy tsy mitsaratsara olona io fa misy handicap dia tsy resahako. Nefa iny no tena iny no tena iny no tena tsy tena hoe vrai peste amin'izy amin'ny amin'ny zanako anankitelo aho. Nefa iny an manaja olona be. Zay le valeur. Hitanareo resaka le hoe ouais miteny ratsy ianao fa moi les valeurs de mes enfants an tena teneniko anazy mihitsy rehefa manao anareo manemanina dia ataovy manemanina fa rehefa manaja anareo kosa aza jerena na ny lokony inona na ny inona na inona fa jereo ny ao anatin'ny fony ao. Zay. Tena marina izany malala. Sarotra be ny hi-convaincre ny gasy amin'ilay ah io satria ki io franc-maçon ki no ambadika ao ah. Ndringa mieritreritra hoe an, je vais te dire an, samy manana loge ireo franc-maçon ireo. Manana loge inona, manana manana loge hoe humanité humaniste, dia manana loge mpivavaka katolika, protestant. Je suis même que manana loge tsy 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 miteny zareo hoe sûr sûr certaine mihitsy misy hoe loge musulmane fa maninona no nasiana an'ilay loge musulmane satria be dia be a ny tany afrikana silamo dia jereo tsara fa ireo fomba fivavahana musulmane io mbola mampiana-ny ny vahoaka vahoaka afrikana Reo a no entina tao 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 inona moa no tiako tenenina no entina tao Afrique du Nord tao jereo ny population any Afrique du Nord niova fotsy daholo taloha ny population any Afrique du Nord mainty fa manina izao izy miova fotsy daholo azonareo de sûr za fa misy mission ana io fa io zany a c'est une branche du Vatican ny franc-maçon Illuminati. Donc, Ah c'est c'est assez compliqué hein. C'est assez compliqué fa rehefa nareo mahatakatra an'izay ah, tsy adalan'i Ranavalona voalohany mihitsy ah, na ny nampiana any amany an'ireo anglisy ireo, nampiana any amany an'ireo vazaha ireo tsy hiditra amin'ny tanintsika. Tsy adalany mihitsy ny andeha namono ah ny mpivavaka. Jereo tsara ny façon narrative an-dry zareo hoe ah tena tia an'Andriamanitra dia maty daholo dia zao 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 dia manao, hitanareo ilay film ilay manao acte, za te handoa pory foana mijery an'iny film iny. Tsy hitako mihitsy hoe inona ny but-n'iny. Hatramin'ny naha kely anah hozy ka tena olona tena iza nanao an'ity film gasy manome manompo pory ity ah momba an'iny resaka any iny, resaka le resaka hoe fivavahana protestant fivavahana protestant ny potehan'i Ranavalona. Teneniko anareo hoe inona fivavahan'ny an'ny bôfinay protestante a. De tena moi je me dis mais tena ity ahoana no fomba fomba afaka anazavana an'izay. Mila mahavita mitsangana antsika raha zany tsika mila tsy fihinana ny vahoakantsika mila tsy zavatra hitako koa de ny vazaha aty andafy Tsy be dia be no samy, be dia be no miteny fa tsy be dia be no mitsangana sy samy miteny satria hypocrite pourri. Il y a beaucoup d'hypocrisie derrière. Dia miteny izy, miteny hoe tsy mety zao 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 fa tsy raha hitsangana izy tsy mahavita. Be dia be no tamin'ny andron'ilay ana tokony hitsanganana ireny na dia ny discours eo ara tsy azavaniny amin'ny le génération future eo fa maninona anie izy no mihinan'ny amaniny amin'izao, olona efa antitra be pory dia mbola tsy mahavita miteny ny marina amin'ilay zanany ihany. Non, le protestantisme ça a été euh, ça a été euh, C'était en fait une rébellion ny à l'époque des Borgia raha tsy diso aho c'est à l'époque des Borgia dia ny pretra tsy mahazo manambady intsony dia ny olona mahantra ny olona mahantra foana izany no considère-na hoe miditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra ny ao anatin'ny Vatican izany izay no miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra nefa be dia be ny mpanankarena mieritreritra hiditra amin'ny fanjakan'Andro. C'est c'est à peu près ça ce qu'ils expliquent mais zay no mody resahantsika amin'izao. Fa ny à l'époque des Borgia koa dia ny interdisena amin'izay a le le pape hoe manambady. Ny pretra tsy mahazo manambady fa alohan'izay talohan'izay zany ireo pretra ireo afaka nanambady. Dia teo nisy ny rebellion. Dia izay nahatonga ny nisy division ny ny eglise katolika tsy entre les calvinistes et les luthériens. Luther. Et Luther, ouais, Luther, ouais, c'est vrai. C'est Luther, ouais. Moi, je pensais à Martin Luther King, mais bon, c'est pour ça que je dis ah non, non, non. Oui, c'est Luther. En fait, c'est pas que c'est pas que Anna, enfin, monsieur, luthérien, protestant, hein, des luthériens calvinistes, calviniste protestant. C'est Calvin et Luther. C'est pas que Luther fotsiny a, c'est Calvin et Luther. Ah! Calvin et Luther, c'est zay mahatonga le hoe calviniste sy luthérien. Donc euh, fa i, i Luther, Martin Luther King, il est zay mahatonga anazy hoe Luther, azanareo? Satria zany a zanaka protestant izy. Dia comme andevon'ny anona tamin'izany aho dia tsy maintsy maka ny anaran'ny tompony. Du coup, euh, euh, j'en étais où euh, Voilà. Dia ireo a no mitondra ireo mampiditra ny Afrika. Hitanareo le les pretra pour les man les manompo ireny, ce sont des pions de la franc-maçonnerie ireny. Raha tianareo ho fantatra. Le, le, le pretra sa le pasitera amaniny amaniny a, ce sont des pions de la franc-maçonnerie. Ampiana any amaniny ny tanintsika. Ireo silamo ireo aza mieritreritra koa ireo hoe hoe olona tsara. Non. Nandehanana eo ampiana any amaniny ny tanintsika, ce sont des religions de colons. Ce sont des colonisateurs ireny no tonga tao amintsika tao a, ni-imposer ny fomba fisainany. Satria fa zay ihany, non, non, non. Raha tsika fa malagasy hono dia matriarcal jereo tsara ny fomba fomban'ireo ireo protestant ireo a sy sy ireo katolika ireo a ny lehilahy no mandeha aloha nefa antsika ny tsika hatramin'izay hoe ny reny on est lié à la terre on est lié à l'Isis on descend des bantous en plus. Les fondateurs de la civilisation égyptienne. Zay no en fait tsika tena olona tena very mihitsiny, very pory. Ny zavatra pretra mpanolana no ny betsaka dia pasitera koa hitandreo le le mody decon pory sy le mody mpiandry pory ireny tena kindina alika pory. Omeko exemple nareo, misy an'izay cousin anay izay mpiandry pory. Dia io a mampianatra profina sipakely. Sipakely io a elle a même pas genre elle avait je crois qu'elle avait son bac à 16 ans ou 17 ans, je sais plus. Et moi en fait je, je reviens de France et tout, et miara misakafo miaraka amin-dry zalahy. Dia jereko le fihetsika dia ozy ah ohatran'ny miaraka zany reto. Le cousin io a 27 ans tany na ohatrohatr'izay. Dia za le sipa mbola zazakely 16 ans. Raha ohatra izy tena hoe olona an'Andriamanitra pory a, tsy tsy andeha hanolan-jaza roa sy 16 taona. Efa sa mbola 15 ans io nefa efa tany sa 14 ans pory. Dia mifadiny. Fa izy a, sady dekônina izy zao a, no mpiandry tamin'izany. Dia jerenareo tsara, hitanareo izy, io ilay nitondra anah tany Andravoahangy fivavahana andeha hivavaka pory. Dia nojereko daholo, hitanareo, za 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 olona kindy hindina alika be pory raha hi-critique. Jereko ohatr'izao dia mody mivavabavaka hoe an hoe manao séance ana dia misy sipa manja kely retraretra reny, le manja kely retraretra reny a, alain'le le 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 pasiteran'Andravoahangy fivavahana. Hitanareo ilay manja kely no alainy manao séance privée miaraka aminy. Atao inona pory izany? Nga hoa ho lelen'ilay pasitera? Sady zay zany kikika be mihitsy. Za ko zareo mody mandroaka devoly eo mampatahotra anao hoe misy devoly. Za mbola tsy nahita devoly pory. Dia mampatahotra anao hoe misy devoly, misy devoly. Dia hitanao zany, hitanareo ilay crédule be dia ilay misy olona tena crédule mihitsy hoe tena misy devoly sy ny tariny. Lelenina. Olona devoly pory izy mianakavy, izy mody mandroaka devoly sy mametrapetraka tanana pory amin'ny amin'ny otaporiny sy ny eritreretinareo hoe ny lehilahy mikitika taboripory foana tse c'est leur c'est leur tic dia ny tanana pory ma fe mikitika tabory iny andeha hikitika ny lohanao. Mba asio eritreritra. Dia iny aho napetraky pasitera tanana, napetraka any dia misy faly be pory lelenina. Iny lalaovina isan'andro. Surtout que hoe mais mody hanao séance fivavahana sipa kely 12 taona mody hoentina hoe andao itsika hivavaka any. Hoentina pory any amin'ny hotely dia lelena pory any. Hitanareo ilay lava zipo? Io ilay niteneniko anareo, za ilay nanenjika an'ilay sipa ilay hoe anona tsy hoe nanenjika fa nanao critique an'ilay izy satria Ny fianakavianay mpivavaka be poro a! Zay, nenay an tena hoe mpivavaka be ny fianakavianay, aleloia io. Donc c'est ça. Amin'izany ana dia dia io pasitera io, dia rehetra eo dia mila indray no misy branche mbola pire manome manome anao io, zazakely vao 3 taona sy 4 taona dia mody hoe ah atahana fa mba ho mpiandry, hoentina ho mpiandry fa manana don, manana an'izao. Lelena. Dia atao inona? Conditionner-na atao inona ho lelena rehefa avy eo? Hitanareo? Efa mipotrapotra daholo ny any. Izany ah, zavatra hitako pory tamin'izany dia za voaroakan'ny katesisma pory mihitsiny ah. Ianao tsy maintsy miditra katesisma. Za koa nga moa mitady. Za tsy hiondrika amina Andriamanitra na vazaha zany. Ary za tena tsy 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 je conseille maninona ny ianao ah andeha hiondrika amina zavatra. Za mbola tsy azoko ihany le concept le hoe andeha hiondrika amina zavatra, manina ianao no andeha hiondrika amina zavatra? Nefa ianao no manjaka, ianao ny Andriamanitra an'ity tany ity, ianao t'es au dessus de la de de du de de la chaine alimentaire, qu'est ce que tu vas miondrikondrika pory amina zavatra? Zay, zay concept zay fotsiny de efa oziko hoe mampime be pory. Lasa mpanao, tena tay amina amany. Satria hoa io hoa no entin'ny vazaha io, efa noteneniko an-dry hoe zazakely 8 taona sy 12 taona nomena raha ndry ohatra izao mandeha makany amin'ny village reculé hoe ndry mitondra hoe hoe lehilahy no tonga eo dia ndry mito ndry ohatra izao hoe député na ministre izay aloha teneniko anareo hoe c'est grisant amin'ny pouvoir be ministre ndry na député dia hoentina any amin'ny any amin'ny village reculé mandeha mandeha manao any amin'ny village reculé amin'ny Madagascar Dans tous les villages an! Tandremo chef du village mihitsy mitondra anao ety, hoentiny eo, hoentiny aminao eo mivavaka zazakely 8 taona, 12 taona 15 ans maximum ho lelenao. C'est misy ray aman-dreny mihitsy no mitondra anazy eo ho lelena. Satria izany nampianarin'ny vazaha. Dia izay mbola tohizan'ny pory a jusqu'à maintenant. Sarotra be hoa zany même quand quand vous parlez de la lutte sy ny ny éducation sexuelle à Madagascar et tout tralala. Raha ohatra nareo mijery ny lutte an'io a dia eritreretinareo hoe c'est gangrené dans la dans la dans le foyer. Gangrené sy efa simba ao anatin'le foto fotony fototra malagasy mihitsy le fototra fianakaviana malagasy no efa simba. Ire déconditionné an'izay ahoana? C'est une question aussi. Donc non c'est fou, c'est fou fa fa reo zany a nanapotika antsika fotsiny. Nisy combat, hitanareo le de ohatrany misy mantsy ny teniko parce que moi je, en fait je fais za mazafady aho fa miasa be mihitsy aho, je travaille 7 jours sur 7 les amis a. Zay mahatonga anahy tsy hitanareo firy amin'ny amin'ny Facebook. Je travaille 7 jours sur 7. Donc euh, atohiziko ny ny euh, le hitanareo le le olona le mitaky rano de le gendarme no mamono pory gendarme sy militaire pory no mamono pory de hoe zay manao ny asanay zay manao faly pory izy mamono atenisany teneniko anareo zany hoe faly pory izy mamono atenisany fantatrinareo ahoana fomba système nazi parce que moi tsy tsy tenenina amin'ny olona hoe ahoana ny inona anie ny horreur nataon-drareo taty na mainty na ny tsigana mody mody ny josy pory foana no tena hoe mijaly fa na mainty na ny tsigana re ohatra ianao rehefa hoe mainty ny azon'ireo nareo nazi ireo reo allemand reo na reo vazaha reo ary rehefa ianao mainty ny tratra tonga de maty tsisy hoe gadra pory zany fa tonga de maty reo japonais reo tsisy hoe gadra pory zany fa tonga de maty tonga de vonoina ny gadrana fotsiny le manana le le aina manana valeur c'est à dire ny ain'ny fotsy Ah, ah, hitanareo ny système an-drareo a tamin'ireny hoe chambre à gaz ireny le ampidirina any anatin'ny chambre à gaz le olona de vonoina pory a de tao anie ka nisy olombelona niasa e tao nisy olombelona tao nisy village a complice village be dia be ny complice mais efa fantatra hoe henonao tsara mihitsy hoe fofom-paty pory ny henonao isan'andro a fa mody complice tsy miteny tao a anisan'izany rehetrarehetra izany Tao an, rehefa ohatra hoe nisy ny procès, le procès de Nuremberg, nisy ny procès, dia inona ny fandehany? Le na le maramila kely le nitazona an'iny, hitanao koa le jiosy, tanisany daholo, nitazominy daholo, tsy maintsy hisy farany ity dia nitazominy daholo tao anatin'ny sainy daholo ny lohan'le olona nanao an'le génocide. Dia rehefa avy eo izy dia nenjehany daholo rehetrarehetra ireo. Ouais, il y a, il y a Auschwitz, mais il y a plusieurs euh, trucs et tout, mais le procès, je parle du procès. Euh, et du coup, euh, nenjehana eran'ny rehetrarehetra ireo a, any Allemagne, any Brésil, ao Argentine ao no tena be nazi, any États-Unis. Dia hitanareo le nazi le mpamono olona pory le anona le mahay, nalefa nizarana reo rehefa avy eo noentina natao niaina tsara mihitsiny a, reo nanao an'le concept le tena le cerveau nanao concept sy ny scientifique nanao an'io concept io a, tsy hitanareo hoe ny anona fa le le mody lohana politika karazakarazany ihany ny mody nilatsaka fa le le anona le concept ny anona satria ny scientifique an-dry zareo tena nandroso be a, Dia izay mahatonga an-drareo a, be dia be ny tsy maty a, sasany any Etats Unis, sasany sasany taty à France, sasany a tao Allemagne, sasany nijanona tao. Donc hitanareo mahatonga ny mahatonga ny hoe navita sasany tany Russie. Izay mahatonga an-drareo nahavita ny hoe mandeha any espace, manomboka ny misy satellite io a, tsy scientifique any io fa scientifique allemand. Le missile miakatra be ohatr'izao iny. Donc euh, je continue. De misy ao anatin'ny droit ny fonctionnaire. Le droit de retrait. Hitanareo? Ça c'est un droit fondamental ny fonctionnaire zay. Raha ohatra nareo mahafanta raha ohatra nareo a miampiasa ny fonction publique dia fantatrinareo tsara fa rehefa fantatrinareo hoe ny anareo a sy ny intégrité anareo no voakitika ao dia afaka aminareo afaka miteny nareo hoe za tsy hanao. Nefa ndry zareo a mbola faly pory ihany manao an'ilay izy. Iny a tsy hanova ny karama mihitsiny fa izy a mbola faly pory ihany. Voilà. Complice. Dia anisan'ny complice koa ireo gendarme sy police ireo a, rehefa mamono anareo sy manotasota anareo. Izy an, zareo a, ny mamono olombelona ohatry ny akoho, mamono zanak'olona 12 taona ohatry ny akoho, afa satria pla- pour le plaisir. Dia mbo efa hitanareo tsara mihitsy ny hoe ça ce sont des crimes contre l'humanité. Ny predator io efa be dia be ny olona vonoiny a, ohatry ny mamono akoho. Crime contre l'humanité. C'est fou hein. Donc voilà. Dia ny volamena antsika zany efa mandeha mandeha direct mandeha direct de de l'aéroport jusqu'à io a io ny olona misava ny ny misava ny aéroport io a société an'i Ravatomanga fa io a dia mandeha direct de Dubaï tsisy intermédiaire tonga dia tsy nareo tsy aheno antsony hoe tantara hoe ni-détourner volamena sy sa volamena sy fa zany eo ihany fa tsy miditra amin'ny lohako le izy fa variana mijery. Ilay kindin-dreny ity anie mandeha pory ihany le lenam-boraza ity ndana minono pory ny bafy tena pory ihany le kindin-dreny ity ale mandeha pory ihany kindin'alika pory le voky mamany ity. Donc tsy haiko na le taiko ity tony le tay le tsisy ilana pory anazy. Comment on fait pour bannir ce chien là là? Bannir. Confirmer. Voilà. Maninona tsy mety bannir le kinamany ty? Donc voilà. Ah, raharaha izy, raharaha izy ity satria c'est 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 compliqué. Dia ireo a mieritreritra ny tenany hoe manjaka fa le peuvent dédier amina milliard. Fa jereo any tontona pory ihany. Iny a rehefa manomboka ame ny anaran'ny olona dia ny olona ao anatin'ny FBI ihany ny hamono anazy rehefa avy eo. Dia mody namono tena. Satria voaka daholo ny anarany, mikala Beyoncé zay vao manomboka manome manompory. Za aloha dia vozika e. Misy mantsy nanontany fa maninona ndry tsy tia an'i Beyoncé. Zako tsy manaraka olona ohatr'izao zany fa mba zako tsy maintsy mijery hoe fa ho karazany moliny tsy tia. Zay za hoe aleko hoe refiko ty na tsy refiko ty. Je mets toujours, tu vois, un petit droit de retrait, tout ça. Je regarde toujours. Jereko tsara aloha ny ahoana. Fa iny Beyoncé iny a, hatramin'ny voalohany iny no tsy refiko. Dia le Jay-Z c'est pareil. Dia zao zao efa manomboka very ny anona satria efa manomboka anona dia ireo a ray na telo ny hilatsaka ao fa tsy izy mianakavy. Jereo tsisy tsisy maheno an'ny zavatra ataon'ny Docteur Dre. Tadidio tsara fa le Jay-Z sy sy le Puff Daddy no namono an'i Tupac sy Biggie. Reny ny tena hoe henjana be indrindra. Satria ilay faux profil nanisa nanisy paramètre tsy afaka esorina. Ah, nanao pacte tamin'ny devoly koa ity kela be. Eny kikendana alika iny ah. Ny olona rehetra rehetra moa dia henjy be. Hoe hoe j'étais vierge, j'étais nanani fa taporiny ny zavatra ataon'ny vadiny ao ah. Fa izy tsy mihetsika pory. Olona vody pory zany amiko. Fa taporiny tsara mihitsy ny araka tamin'ilay Alia, ny elony filonany an'ilay Alia. Ny an'iny ah vola fotsiny soixante tsy tsy raha raha hitandry tsara le olona fanina le Beyoncé le olona matérialiste pory be le tsisy nanapory azy ireny. Tsy manana sens mihitsy de la valeur humaine fa matérialiste pory. Nakabeazany mihitsy. Tsy tsy le voa eto ah Beyoncé any le efa fataporiny hoe eh tonga indray le olona le matim-bola pory le andevim-bola. Samy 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 anona ihany ah fa samy misy misy alefa misy degré an'andevim-bola izy ty. Donc moi en tout cas celle-là je l'ai jamais apprécié. Nisy mihitsy manontany hoe fa maninona ndry tsy tia tsy hoe le izy ihany na fa izy aleko aleko lavitra le Kelly Rowland. Fa le Kelly Rowland koa ary mbola tsisy ilana azy koa fa le lavitra le sipa niaraka taminy tamin'ny taloha ireny belge belge izay tout le tralala. Donc satria satria de toute façon za reny ranandriny mbola mahita randrio mahita ny blue contre le efa efa hitandrio efa simba efa ravagé efa mipitehandry le Jay-Z efa nataon'Andriamanitra tsy mpanana talenta zany tsy reny ny tokony hoe tady hitanareo hoe le époque ny diva hoe raha ohatra nareo mitady diva hoe voa feo an'i Kala Beyoncé a ovana daholo. Fa ny feo an'i Blue Contrel, vous l'écoutez, c'est son vrai timbre vocal mihitsiny. Zay moa mahatonga le artiste mitsifitifitra pory ohatran'ny le Rimka zao a, tsy tsy mana tsy mahay mihira pory akory fa ovana fotsiny le le anona de ohatran'ny hoe olona mahay mihira be pory daholo e. C'est ça, zay mahatonga le artiste mampiomehy be pory amin'izao satria génération an'iny tsy anisan'ny artiste tsy nanaiky a hoe hoe kitikitihana zany no fomba fisainany. C'est Blue Contrel. Dia jerenareo tsara. Misy artiste koa, je sais plus comment il s'appelait, tonga dia bloquer-ndry zareo. Tsy avelan-dry zareo mampanakarena mihitsy rehefa vehivavy. Hitanareo tsy? Dia izay ilay niteneniko anareo hoe raha ohatra izy manana système africain dia ny vehivavy koa no avelan-dry zareo manakarena. Raha ohatra hoe tena hoe dans le fondement même du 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 système africain hoe système africain hoe afrikana dia vehivavy koa manakarena. Fa maninona mi-bloquer-ndry zareo foana rehefa vehivavy ny andeha hiakatra? Tsy nareo tsy mbola nahita hoe iny fa vehivavy milliardaire raha tsy hoe vadin'i anona. Kiala Beyoncé zao de zay le izy hoe vadin'i anona. Hitanareo le sipa makorelina pory be dia be ao Madagascar de hoe sipa makorelina pory ve tsy resaka hoe makorelina le izy fa satria makorelina tonga de fantatra hoe za mivaro-tena. Fa le plutot le hoe sss azonareo ny tiako tenenina? Ny zavatra zavatra tian'i jereo anona de hoe nanambady an'i anona de zay mahatonga nampanankarena fa izy reo hoa tsy ny rehefa nareo mijery ny valeur an'ny vehivavy ao Madagascar de jereo le izy hoe za nahavita nampomona ny société ohatry ny Ndrima Tina reny za mahavita manina za mahavita mitsangana manao zavatra fa tsy ny vadiko mahatonga anah manankarena de eo de eo tsisy tsony Hitanareo? Satria mbola manaraka an'io système manne manompo patriarcal io. Ny ahy makorena mbola asiako atsy satria izy miasa. C'est plutôt les voilà. De reny mane reny foana manenjikenjika amin'ny jupe lava nefa olona fantatra pory ihany fa sa sa moment en tout cas ça me fait rire. Mody ny forme tsy mitovy fa samy mivarotra pory ihany sy ny sy ny olona tena hoe makorela mivaro-tena. Donc euh, ça c'est ça me fait rire. Hitanareo le anona de hoe vadiny anona iny de sipany anona iny. C'est c'est ça à Madagascar hein. De raha ohatra zany ndry zany hoe iny fa iny iny tantely na hoe iny Lina na hoe iny zany de de tsy maintsy hoe zay sipany anona iny zany iny zay no nahatonga an'iny olona ohatran'iny. Misy misy a vehivavy a tsy hoe sipany ihany izy ihany fa raha ohatra zao hoe taty peta nanao afera iny a de ny azy hoe madame peta tsisy miteny anazy mihitsy hoe vadiny ihany sy ny vadiny ihany satria olona niasa pory hitanareo tsisy hoe vadiny vadiny na ny anaran'ny vadiny tantine any ara tsisy mahafantatra pory zay ohatr'izay le izy de rehefa ianao mitsangana rehefa tafiakatra any de ireo lehilahy ireo no mandeha manapotika anao Tay amin'ny namany an! Satria tsy tsy mahataty an'le vehivavy koa miakatra. Ça c'est nefa Madagascar ne montera pas sans le pouvoir féminin. Jerenareo tsara fa mbola antsika vehivavy mbola mahasahy miady sy mahasahy mitsangana sy mahasahy manatrika fa tsy ireo lehilahy ireo fa ireo nanaborotsaka pataloha pory daholo vaky vody pory daholo ireo ny ankabeazany. Nefa antsika no enjehana hoe kera makrely ty kera zao ty kera zao nefa nanabotsaka pataloha pory koa reo. Reo ara ny tena pire. Voilà. Donc euh, non non, c'est dès qu'elle a Beyoncé, c'est le profil de personne que jamais ça marchera avec moi. Satria fantako hoe tsy mitovy, on n'a pas les mêmes valeurs, on n'a pas les mêmes, on n'a pas tsy hisy valeur amin'anona mihitsy. C'est pas, je sais pas, mais en tout cas matoa izy nahazo ny place-ny io dia maty ny finoana ikala i Alia. Satria ikala Alia no tokony hiakatra, tokony c'est la, à l'époque c'était la princesse du RnB. C'est la princesse du RnB. Le Beyonce iny asa inexistant. Ny futur vao io henjana indrindra tamin'izany koa tsy kala Beyonce pory aho fa Blue contre elle. Christina Aguilera. Jereo tsara Christina Aguilera. Tay be ny feon'iny sipa iny a. Fa no-catégorisena hoe makorelina kely. Nefa raha mbola resaka vocal tsisy maharaka anazy pory. I Whitney Houston mihitsy raha niteny hoe ny feonao henjana be. Ianao raha mbola hainao tsara kokoa noho izany ny hirana azy eo imason'ny olona rehetra rehetra izy miteny an'izany. Ça c'est le respect de Anne, tsy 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 afaka mihitsy ny kinina mihitsy izany. Fa tsy tsy mbola nisy niteny an'iny Beyoncé iny hoe memira be ianao. Na mbola i Tina Turner miara-mihira aminy ara. Tsy mbola nisy. Mbola tsy nisy. Tsy mbola niteny hoe Tina Turner memira ianao. Tsisy. Ho an'le olona mi-signaler matahotra matahotra poriny zareo matoa mi-signaler ohatran'io satria ho henjana be le zavatra. Za akia signaler-ndrareo foana eo makaleo be pory fa partager ataovy ataovy be partage aloha ataovy be partage ny rehetra rehetra fa ny zavatra hitantsika fotsiny aloha an de za te tena vous êtes décevant nefa le merina c'est décevant be nareo. Surtout le leader no tiako tenena amin'io an, ny foko rehetra rehetra efa efa mangotraka, efa leo, efa te hiova hanova zavatra fa satria efa fantatrareo hoe hinan'ny amaniny ary efa mampihinan'ny amaniny hita hita au vu au su tous hoe mampihinan'ny amaniny ny foko rehetra rehetra. Aza nareo mieritreritra mihitsy hoe nareo koa ho tafavoaka rehefa avy eo fa nareo juste instrument hampihinan'ny amaniny. Tapatapaka be le live, oui oui c'est et pourtant tu vois mon hita moa ny tiako tenenina, tandremo ny anako ny ny réseau ako tena hoe mandeha be fa fantako mihitsy hoe be dia be moa no signalement izy manao réseau ako il est à 3 barres tsy ndre 3 le ny maximum iny le comme ça là maximum feno daholo fa andrareo mihitsy ny manao signalement satria henjana be pory amin-drareo dia hitanareo tsara fa io a protéger ny vazaha le andro io nationalité amin'ny vazaha za merina fa ny merina poltron c'est vrai c'est dommage be satria raha tsy mahay miarera iny tsika malagasy tsy tafavoaka amin'io Ny azy ny vola be any no hoentiny hanimbana ny tanindrazana. Tsy vola be alehandrana tsy noentiny hampiakatra ny tanindrazana fa hanimba antsika malagasy. Vola be any iza ny anarany ity? Ravatomanga, Ravatomanga il a déjà dit hein, que ny tsy tsy ny malagasy mihitsy no raharahiany fa izy. Zany ve raha zany ve société malagasy firy no potehana zay? Partager matahotra anao daholo. Tena c'est fou hein, comment je, je, je dis ils ont peur hein. Tu sais nisy ana nisy olona niteny hoe ianao ozy izy iny a aza mbola mandeha mankany Madagascar any fa ianao efa ti efa tian-dRareo potehana vonoina. Satria raha rehefa tonga ny any tokony handeha dia mandeha eo. Fa ny anazy anie ozy izy vola be ny eo amasony eo, tena vola be na hoe ianao tsy manana moyen sy ny tariny, ny firenena rehetra rehetra miaraka aminy daholo. Je conçois, je conçois tout à fait. Fa ny ady a, rehefa ohatra hoe ady ho an'ny tanindrazana zany, tsy maintsy manomboka amin'ny olona anankiray. Tsy maintsy manomboka aminao, tsy maintsy manomboka amin'ny rehetra rehetra. Fa ny zavatra tsy ananan'ny olona ry miteny ohatr'izay a, hitanao ilay mindset? Zay. Le afo, le afo mitondra anao a hiaro ny tanindrazanao sy hiaro ny vahoaka mitovy aminao. Zay afo zay. Io afo io a ao anatintsika daholo fa io afo io koa mila entretenevana. Dia ahoana akia azafady ny fifidianana ben'ny tanàna Antananarivo io sa no tokony hofidiana? Anjaranareo misafidy. Za koa tsy hiteny hoe fidio ty na fidio ty, efa niteny anareo aho hoe je suis vraiment déçu des leaders merina. Je répète ho kobonareo ny tiako tenenina. Rehefa mbola tsy mahay mi-positionnement ana zavatra dia za tsy miteny mihitsy hoe iza no andeha ho fidiako satria leader mbola manome manompory aho. Raha ohatra izy hoe mahasahy mitsangana sy mahasahy mahavita dia teneniko anareo hoe iza no soutenevako. Fa pour l'instant je peux pas, je peux pas me prononcer en politique, tu te prononces pas comme ça. Tsy afaka mi-prononcer mihitsy ianao zay, zay koa fampianarana teneniko anareo, tsy ianao tsy mi-prononce zany hoe ah zany anie zao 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 fa jerena tsy mila mi-analyser mila jerena tsara mihitsy hoe olona iza no soutenevanao, olona iza ny hiaro ny intérêt an'ny vahoaka sy ny tany, dia jereko hoe iza. Dia teneniko anareo ihany na fa rehefa zao aloha ny ahy mbola zavatra hitako ilay fihetsika C 11 sy C 10 iny nampiana ny amanina ny hetsika ny aty aoriana. Sarotra be aminay ny mihetsika satria de nisany a se pacifiste pour loatra. C'est tout. Sarotra be zany. Mafia no mitondra ny tany tenisany a, de tisany mbola de pacifiste. Satria nampianarana hoe Gandhi a tsy nandatra tsara. Jereo tsara. Gandhi tsy nandatra tsara, Gandhi zao zao, Gandhi zao zao, Gandhi tsy nandatra tsara, Gandhi olona raciste pory. Tsy tia mainty. Jereo tsara Ibrahim Traoré. Tsy namono olo izy niakatra teo ambony pouvoir. Ahoana ny fanatsoana anazy? Antaniko anareo ahoana ny fanatsoana an'i Ibrahim Traoré? Tsy namono olo izy niakatra teo ambony Assimi Goïta tsy namono olo izy niakatra teo ambony pouvoir. Ahoana ny fatsara fanatsoan'ny vazaha anazy? Satria ça sert pas leurs intérêts. Les putschistes, les gens qui font les coups d'état. Zay. Satria tsy mi-servir ny intérêt an-dry zareo. Général de Gaulle c'était un putschiste. Inona fanatsoan-dry zareo an'ny Général de Gaulle? Hein? Le sauveur de la France? Notre sauveur? De mba asio eritreritra e. Asio eritreritra le zavatra. Za aloha tena aleko tsy miteny mihitsy ny aloha zao. Aza miteny. Il faut pas se prononcer mihitsy ny amin'izao. Satria tsy fantatra hoe ahoana le hetsika. Hoe aiza ny positionnement an-dry zareo. Fa ny zavatra hitako hoe tena hoe manapotika. Toute façon tany misy sedisy iny ny anankidimy sa ny anankenina efa mpamadika pory e. Donc tamin'ny séance za rehefa anankifito. Lol. Donc voilà. Anjarantsika no mieritreritra amin'ny manontany tena hoe ahoana le izy. C'est chaud. Fa raha ohatra hoe resaka ben'ny tanàna mbola hoe anaovana ny resaka hoe préfet sy ny tariny pory a, ampiana ny tanindrazana sy ampiana ny foko rehetrarehetra ary any amin'ny sisiny any a. De rehefa rehefa tena efa tena angotraka io, rehefa tena hoe tena hoe tsy tsy voatana intsony io, de aza taitra nareo merina satria ho tadidin-dry zareo io zavatra io. Rehefa nareo mbola tsy mahay miray hina miaraka amin'ny foko rehetrarehetra efa leo, de aza taitra nareo merina. Zay. Ny voavidy vola atao amin'ny amay C10 nisy be dia be mihitsy ka. Ndry koa ve ndry ve ndry hitandry tsara le film e. Samy nahita film daholo tsika, samy nijery anazy, samy niana teo de anjarandry no manao conclusion fa tonga de kopindreo isa daholo ny namoaritra mpitandrazana tamin'ireny. Isa daholo ny voavidim-bola tamin'ireny. Tout simplement. De ahoana ny ahitanao an'ny tokony hiara hiarahina Madagasikara hiasa ny mpitondra sa Chine? Je est-ce que je peux parler après après les gens disent ouais mais t'es trop manichéenne et tout. Non, c'est pas une question de manichéen sy tsy manichéen. Fa c'est que zao foana tsy eritrereto ny vazaha mieritreritra par intérêt. Hitanareo io intérêt an'io foana no jereny na ny vahoaka tsisy raha ninimanina an'izany fa ny intérêt any. De raha ndry ny anao mieritreritra hoe ny intérêt anao no mandeha aloha an'ireo occidentaux sy ireo chinois ireo hoe ny intérêt an'ny vahoakanao no mandeha aloha noho izay de fantatranao hoe ito afaka irahana miasa, ito tsy afaka irahana miasa. Tadidio tsara fa raha Ranavalona voalohany a nampiasa ihany vazaha. Nampiasa izy vazaha niaraka niasa tamin'ny vazaha izy. Fa le vazaha mi-servir ny intérêt an'ny gasy no jerena fa tsy izy rehetrarehetra io de miditra pour eux de hoe ok ok. De ny intérêt anao a enao mi-définir anazy hoe zao ny tiako. Io ny contrat de rehefa manaiky de tsy manaiky, rehefa tsy manaiky de amin'ny dégage. Ça, tu le mets où? Tu le mets dans les contrats de rehefa manao marché public et quand tu fais des appels d'offres. Tu mets noir sur blanc tout ça. Rehefa ianao manao appel d'offre de mijery ianao de nenay a ny zavatra tadiavinay a zao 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 maka fournisseur zay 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 de mena daholo hoe ito mi-remplir an'ity condition ty ve, remplir an'ity condition ty ve, remplir an'ity condition ty, remplir an'ity condition ty ve, condition rehetrarehetra mena daholo. De mameno an'iny tableau iny izy. De ndry ianao mameno note hoe ty zao tsy ty a, ty mbola plus kokoa noho ty, ty mbola plus zay ny hoe resaka concurrence, ty mbola plus kokoa noho ty, ty a, diso aty ambany loatra, ty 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 milay be fa ty ambony, ty ara mbola nametraka option hafa, ouais, ny environnement tena hoe tiany be, ok. De ty ara mbola mametraka hoe mampianatra, manome apprentissage ny vahoa ny ny olona ze miditra ao anatiny ao hoe manao formation. De ty ara mbola miteny hoe ny azy ny olona ampiasaina ny ankabeazana hoe 100% malagasy. Azonareo zay? De iny condition iny no apetraka eo. De io a misy sahy manaiky manaiky an'io appel d'offre io a, io no alaina. De tsy maintsy manao contrat. Contrat, convention zany de miara mi-signe, de rehefa mi-deroger an'iny convention iny de tsy afaka tsy mandoa vola anao, tsy mandoa vola ianao. Azonareo? Zay anie ny système e, tsy zavatra mora, tsy zatra zavatra sarotra anie e. Quand tu fais les marchés publics, c'est pas quelque chose de difficile. Ny olona rehetra rehetra mieritreritra hoe zavatra difficile be, tsy difficile. De zay ny ahafantarana hoe miaraka miasa amin'ny sinoa ve ianao sa hiaraka miasa amin'ny vazaha sa hiaraka miasa amin'ny entreprise malagasy. Dia raha tianareo hoe entreprise malagasy no mandeha dia tsy maintsy hoe asiana ao anatin'ny lalàna hoe mi-favoriser foana ny entreprise malagasy rehefa mi-depasser ohatra zao hoe rehefa mi-repondre à 70% ny zavatra tadiavin'ny malagasy na hoe 60% ny zavatra tadiavin'ny marché. C'est pas quelque chose de, c'est pas, en tout cas c'est pas quelque chose de difficile à faire, hein. Dia eo ny hoe mahafantatra hoe sinoa sa vazaha sa sa japonais sa australiana no miasa hiaraka aminao. Ny olona mahavita mamaly ny zavatra teneninao iny. Rehefa tsy mahavita izy dia afaka ataonao inona ny taninao. Ha, ianao manana ny harena, ianao afaka mi-exploiter ny harenanao. Tu peux industrialiser, peut-être que ça prendra du temps mais tu peux industrialiser. Vola tsy maintsy hoe misy foana ao par rapport aux impôts. Misy impôt sur les revenus, impôt sur la fortune ve ny mpanankarena be dia be pour mipetraka ao Madagascar ao? Misy impôt ve sur la fortune ve ireo kara ireo karana mi-depasser amina milliards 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 de d'euros ireo? Hein? Vola any amina milliards d'euros dia nomena anao a maximum zany hoe ohatra zao hoe association kely mihinantsy manemanipo ireny a mena 500 500 mille ariary d'euros zay nahavita zavatra be dia be sao mena ihany azy nefa amina milliards ny angalarin'ny pory eo amin'ny taninao isan'andro za tsy miteny hoe milliards de d'ariary a za miteny hoe milliards d'euros Dia aiza zany? Aiza le positionnement? Zay, dia anjarantsika miteny hoe moi c'est le mieux disant pour mes propres intérêts. Zay foana hainareo tsara le mieux disant pour mes propres intérêts, pour les intérêts de Malagasy, mieux disant pour l'intérêt malagasy. Dia il faut penser comme ça, il faut penser à intérêt fa tsy mi-penser intsony hoe anona fa ny intérêt an'ny Malagasy no jerena voalohany indrindra, zay vao zay vao hoe anona. Fa tsisy hoe anona, il faut pas être faut pas être manichéen. Moi on me dit que je suis manichéenne quand je dis ça mais non mais ah, c'est ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe io zavatra mitondra io zavatra sarotra. Angamba sarotra amin'ny sasany fa tsisy mahasarotra an'io rehefa tena jerena dia hainao io. Donc voilà. Euh, merci beaucoup nanaraka tahin'Andriamanitra tahin'ny razana tahin'ny Zanahary tahin'ny fanahy ela tahin'ny fanahy ny rano ny tany ny rivotra ary ny afo tahin'ny fanahy ny tenareo rehetra rehetra les que les sept planètes s'alignent bien les sept chakras s'alignent bien de ny éther fanahin'ny éther koa mbola misy koa Ny tahin'ny fanahin'ny tenanareo tsirairay avy satria ny tenanareo hoa no Andriamanitra anareo. Aza mieritreritra mihitsy hoe nareo hoa tokony ho andevona zavatra. Nareo hoa matoa nareo eto amin'ity tany ity au dessus de la chaîne alimentaire retraretra dia atao hanjaka fa tsy atao hanjakana. Tava Andriamanitra chérie à force à toi, force à vous deux les filles, merci, merci Lova, merci Lina, les trois même, oh, je vous aime. Euh, merci Miel Takin, merci les amours. Je vous aime, il faudrait vraiment, on va faire un truc et tout. Mba te memeo anay ihany disponibilité anareo les filles, hein, il faut qu'on se voit. Enfin, c'est primordial qu'on se voit. Rehefa miakatra aty à Paris dia efa fantatranareo hoe aty zany tsika. Donc je vous embrasse très fort a, de bisous koa amin'ny olona rehetrarehetra nanaraka. 15 sisa tsika nijanona. Fantatrinareo tsara hoe ny page koa signalé foana, page koa tsy raha ny olona zao hoe efa tsy samy manao an'le j'aime amin'ny page rehetrarehetra. Ny olona matanjaka sy tsy matahotra ihany no samy manao an'le j'aime amin'ny page a, tsy manao j'aime cœur be de be, cœur cœur be de be amin'ny anina, satria be de be koa misignalé a, tsy tiany ho hitan'ny olona ny zavatra teneniko. De afaka téléchargenareo le vidéo, de afaka alefanareo any ambany volo any a, mahafantatra ny zavatra rehetrarehetra. Je sais que efa manomboka mahay miteny gasy ihany a, misy mbola vocabulaire mbola tsy haiko ihany maîtriser anazy, fa bientôt je mo je petit à petit tsika mandroso foana e. Donc ça va se réguler avec le temps et tout iny a. Fantako tsara hoe bientôt on va réussir à bien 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 parler malagasy. Ah, Mirang bokosely, coucou, bisous hein, bonne nuit ndria. Oui, rehefa makany Paris de signaleko. Il faut qu'on se voit, faut qu'on parle, et avec plaisir eka. Zay fa bisous be daholo nareo a, otep otep.